atawa amfumba fampesana atotsika hoe fizarana devoir sy lesona zany a amina polycopie zany a no nanaovana ny classe intermédiaire isakerinandro moa zany a no anaterana ny reny devoir ireny a sy angalana ny vaovao dia misy fivoriana ny rahana tamin'ny ray aman-dreny isana ambaratongany mba hisorohana amin'ny fitangoronana be loatra zany a dia napetraka mazava tsara hoe izao ny andraikitry ny ray aman-dreny amin'ny fanaraha-maso a ireo zaza amin'ny klasy intermediara amin'ny fanarahana izay toromarika fanomezana fanazaran-tena izay karazana mba révision sy tsy afaroie loatra ny sain'le zaza zany aloha de nomena an'izay exercice zay izy tsy de exercice intégral le izy hoe ray manontolo fa omena aloha ny lesona kelikely eo ambony eo de exercice d'application eo ambany eo de aterin'le ray aman-dreny ety an-dakilasy iny a de mitsary zahay tout de suite eo akaiky eo ny correction an'le le exercice zany atao akaiky eo de vite zay a de misy ray aman-dreny en même temps satria manana lay une semaine zay zany amin'iny zareo zany no manontany anay zay zavatra tsy azony any klasy intermédiaira zany a de makoary lesona ty ny ankizy tsy miara-tonga fa ohatra ny hoe ny klasy de premiera zao latsinainy sy larbi maka lesona de ny klasy primaira ny ray aman-dreny no maka ny lesona ty amin'ny photocopie mbola hodininy amy an-dalany fa primaira aloha mety hoe tsisy examen fa ny primaira sy ny quatrième ny mety izy satria ireo manko klasy d'examen amin'ny heritaona dia tsy maintsy hoe mba mivonimbonina izy araky ny fivorianay mpanabe ho maly izay nataonay a dia nieritreretinay hoe manomboka amin'ny fahatelo volana o ny lay examen de passage de zay avitana azy eo a fa ny amarananay antaom-pianarana zany a dia anohany amin'ny fahasivy amby roapolo ny volana o any matreto zany de ny klasy intermédiaira zany de mbola mijanona any anivon'ny ray aman-dreny ihany de tsy de manakambara am'izay a satria ohatrany hoe zay le miankina fanjakana zay moa zany zay de miandro toromarika hatrany avy any amin'ny fitondram-panjakana hoe zao no atao a